Gasy tia tantara gasy. Ala maina. Tantara nosoratan'i. RAC na Harimalala Claudia. Hovelomin'i. Tomona fitiavana, tendry manakasina. Niaraka tamin'i. Fitahiantsoa ADN, Ny Aina Razafy, Aloka Tefison ary Sedra Miaridia. Nandray feo, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Ala mainty. Ô de ki Lina a! Lina ô! Atsy ihany ve ndry e? Mano, bonjour ndry. Fa toa maraina be. Bonjour. Maraina be ahoana koa fa andro efa amin'ny 7 izao. Ndry no matory maraina. Nivoaka indray nga ndry alina. Chut, moramora akia fa sao dia mba mety maheno ao izany e. Iza koa ki naheno antsika aty anaty kizo be aty fa ndry koa izany. Ao aloha ndry mandrosoa fa tsy. Izay moa no natao izay ela izay fa. Mipetrapetraha. Za mbola tsy namasaka n'inon'inona akiko. Zao vao taitra mihitsy. Fa ndry ary moa no nanaitra ahy fa raha tsy izany angamba dia mbola natory aho. Tsy maninona izany fa tsy izany koa anie akia no nandehanako aty e. Fa misy inona tokoa aloha e? Misy bandy tsy hita anie hono akia e. Izany izao no vaovao malaza be amin'izao. Angaha akia? Bandy iza dia avy aiza? Tantarao tsara moa e. Mpianatra ao amin'ny toby e. Tamin'ny andro nahatongavan'ilay rivodoza iny mihitsy hono, herinandro lasa izay. Mety nitsoaka izy tsy haiko. Dia iza hono ny anarany akia? Tsy fantatro. Koa tsy vao mainka maty ihany ve akia tamin'iny rivodoza iny? Mety aleo maty toy izay hiaro-troko. Ohatran'ny mafy be nge akia hono ny ao e. Eny e, mafy aloha ao raha araka ny filazan'i Setra e. Fa ndry marina ve tena tia an'i Setra iny e? Olona tsy lamboto be nge iny e! Iny ve dia tia ndry? Ndry koa! Izay mihitsy ange akia no tena itiavako azy e! Sady iny tsy atahorako hampirafy. Satria? Koa nga misy vehivavy ankoatra antsika roa aty e! Raha tsy hoe ndry no mivadika amiko. Iny. Aa, aoka izao fa misaotra. Mahasoavina. Fa nivoaka marina ve ho'a ndry tamin'ny alina e? Tsy nivoaka izany akia fa alina be fotsiny aho vao natory a. Fa naninona? Nanao zavatra? Tsy nahita tory fotsiny akia za. Nalahelo an'i Dada sy Neny. Grave ihany ange akia ity vavy tokana ity e. Mahereza akia, izay sy Dada mbola eto. Misaotra akia. Fa manahoana marina aloha dadanareo ao e? Salama tsara izy e. Dia rahoviana izany ndry vao mivoaka indray? Efa elaela anie ndry tsy nandeha e. Misy androny anie akia ireny fa tsy hoe mandeha foana e. Nga? Misy androny ahoana? Rehefa feno manana ihany ny volana vao afaka mivoaka. Eh, marina tokoa moa. Satria maizina be raha vao tsy izay e. Matory akia ny ala amin'izany a. Eny e, fa sady mazava be mihitsy koa nge ny ala amin'izany e. Matory ahoana akia? Tsy azoko. Izay fotsiny fa aza be fanontaniana ka. Mba teneno moa akia fa ndry koa. Hitan-dry? Ilay volana boribory be feno manana sady mazava iny mandrotsirotsy ny ala mainty. Dia matory izy. Dia raha mandeha ao anatiny ndry a, dia tsy henony. Fa raha tsy feno manana ny volana anefa ndry mitsofoka ao. Mahita raharaha ndry aho a. Sady mampatahotra be koa akia ao rehefa maizina. Na andro atoandro aza ange tsy misy samaka ao e. Tena hafahafa mihitsy io ala io. Ka izay indrindra no tsy andehandehanana fahatany aoko. Satria tsy mitovy amin'ny ala rehetra izy io. Ireo karazan-javatra be dia be ato an-tranonareo ireto izany izao ki avy tao daholo? Efa fomba avy amin'ny razambe taloha mihitsy ki izany a! Wow! Inona izao izany ry zavatra anaty vata kely ry ki? Io koa izany izao tany? Tany io? Lakile kely volamena ki io a! Misy vata angamba ki any ho any fa ny lakile aloha no hita. Ataovy sérieux ki! Afaka mba jereko akaiky ve ki? Andraso ary alaiko dia ampisehoko an-dry e! Ity? Wow! Mety harena be mihitsy izao ny vata vao voan'ity lakile ity ki! Mety volamena be. Andry koa ô! Sady mety tsy hita intsony koa nge izany e! Raha izany ry tedavina tsara ihany fa mety ao anaty ao ihany izay. Angamba akia, asa? Ty avereno amin'ny toerany dia ndao ndry ampiako manao raharaha dia manao pro avy eo e! Sa ahoana? Ndao ary e! Raha mazoto ndry. Gasy tia tany taragasy. Feno anana indray ity ny volana. Hivoaka irery indray koa aho izany androany alina. Soa ihany fa tsy dia be olona be aty raha tsy izany nataon'ny olona ho mpamosavy angamba. Eny e, efa izaho moa niantsoan'ny sasany ahy aty ko. Mpamosavy moa fa sady mivoaka alina no manana hery hafahafa. Izaho nefa tsy miboridana rehefa mivoaka alina sady tsy manao soavaly olona. Sady tsy mivoaka isak'alina koa e. Soa fa nanao akanjo mafana fa tena mangatsiaka aty izany an. Sady misy erika madinika. Tonga eto amin'ny fidirana mankany amin'ny ala mainty sahady aho marina. Matahotra kely ihany aho saingy tsy maninona rangahy io fa za koa izany. Efa matory anie ny ala e. Soa fa tena mazava be. Aleo mandroso any aloha any foana aloha mandra-pahita an'izay azo entina e. Oay. Io misy zavatra manjelanjelatra be. Andraso nge alaina. Toa boaty vy kely. Aleo isokafana. Tena nivoha. Oay. Toa vato mangamanga tsara tarehy be ny ato anatiny. Ampirimiko ato anaty kitapo kely kaingana aloha ity ka. Any an-trano jerena tsara. Izay. Ary aleo mandroso foana ihany. Hum. Nefa aleo tsy mandeha lavitra be fa sao dia tsy hahatadidy lalana mivoaka eo ka. Hoy, ary misy zavatra voahitsako anie izany e. Ary to tanan'olona, mama! Oay, aleo tsy mitabataba be fa sao dia hanaitra ny ala eo ka izay vao tsy tafavoaka ato intsony. Dia inona ny ataoko? Dia hitsoaka moramora dia dia hody haingana ka. Ohatray marina. Ohatray marina. Toa tazomy ny tongotro. Mama! Aleo mitodika moramora kely. Ah! Nieratra masony. Fa inona re ty androany ty marina e? Tena matahotra. Mangovitra sady tsy mahetsika intsony. Loza ty marina. Fa inona no ataonao rery aty anaty ala aty e? Eh, tsy fantatro. Zay aho vao tonga saina. Tena mety le tovolahy ao amin'ny toby ity. Le hoe very. Oay, nandorany kely izy marina. Zao e, ao areniko ianao. Zay, zay. Dia ity misy rano mafana aloha ao sotroy. Misaotra. Soa fa nitondra an'ity gourde kely ity aho. Tato anaty kitapoko. Misaotra betsaka. Iza ny anaranao? Ilozana mijery lanitra fotsiny marina. Ohatran'ireny hoe manontany ny lanitra ireny izy hoe iza ny anarany fa tsy tadidiny. Tendry. Tendry Rabarison. Tovolahy avy ao amin'ny toby ianao e? Ie. Afaka mitsangana ve ianao? Ao mitazona amiko. Eo ary. Zay. Ndao andeha moramora fa entiko miverina any amin'ny toby ianao. Misaotra betsaka. Fa iza ianao? Lina no anarako. Mipetraka aty aho. Ay ve? Ary andao andeha moramora amin'izay e. Ay, ndao ary. Reraka ve ianao? Ao fa efa etsy akaiky etsy ny tranoko. Ah, tsy misy hopitaly aty fa tapaka ny lalana. Ay. Ny tompoko nefa mbola lavitra miala eto dia aleo any an-tranoko aloha izany ianao matory anio alina fa rahampitso maraina ianao ateriko any amin'ny toby. Mety? Tsy maninona ka. Tsy bedy ve aloha ianao nefa e? Mipetra-jery aho ka. Ao mandroso. Eh, misaotra. Mipetraha aloha eto ambony seza lava eto e. Dia misahirana ianao tiako. Ah, handeha hikarakara zavatra ho anao aho aloha. Ity lamba ity tafiana dia esorina akanjonao fa mandomando be daholo. Tena tafiditra ato anatin'ilay trano mitokana kely aho marina. Tranona mpamosavy hozy ry zalahy. Ilay vehivavy aza kay manja kely rehefa tena hita akaikiko. Sady tsy paozina mpamosavy izany akory. Za ve tantara valamaty entina ampitahorana ahy fotsiny ireny tantarain'ny zalahy ireny e? Raha tena mpamosavy izy dia hamonjy ahy ohatr'izao. Andro efa alina be ity dia mbola misahirana amiko ihany izy marina ko. Jereo raha tsy somokotra be ery ity izy. Raha tsy nisy azy aloha dia asa izay nahazo ahy tany e. Variana be ianao izany. Oay, azafady, ahoana hozy ianao? Sotroy hoa ity rano ity dia mbola mafana e. Eh? Aza manahy fa tambavy hahasalama anao io. Sady hanome hery anao. Misaotra indrindra. Tsy misy isaorana e. Andraso an, handrehitra afo vetivety aho dia ataniko ery ny akanjonao amin'izay mainainga ny reto. Ay. Ah, afaka matory eo amin'ny seza lava eo ianao fa efa ireo nataoko ireo no ondanao an. Efa nampiako koa ny lamba tafianao. Dia nefa sao dia tsy misy itafianao indray nefa. Misy drap afaka itafiana any ambony any ka. Any ambony rihana any matory. Dia ampy anao ve nefa aloha izany e? Sao dia hangatsiaka ianao fa aa aleo ity lamba iray ity ihany no tafiako. Tsy maninona re fa ianao koa tsy mangatsiaka izany aho fa tafio anao daholo ireo e. Ianao aza izao no tena ohatran'ny hoe mangatsiaka be izany ko. Eh, eh, tena mbola mangatsiaka aloha e. Sady vao mainka tsy manao akanjo. Izay mantsy hoa. Misaotra anao ary e. Tsy hisy fisaorana re a. Tafandrimandry. Ianao koa. Tena saika tsy nahita tory aho alina marina. Tsy efa tamin'ny 3 maraina tany ho any aho vao azo tory iny e. Izao tafatory maraina indray. Efa amin'ny 8 sahady izao. Tsy efa ao am-baravaranao indray ve kala manao? Oay, hitendry? Toa tsy ato ambany intsony? Dia sanatria ve nofiko daholo ireny alina ireny fa tsy tena nisy? Fa angaha moa tsy misy akanjo intsony? Ireo mivalona tsara eo ambony seza lava ireo ny lamba norakofany alina. Tsy nanofy aho izany. Mbola io koa ilay kaopy nanomezako tambavy azy. Ary misokasoka ange izany farafarany izany e. Mety lasa angamba izy vao nazava ny andro fa tsy nahandry ako. Mba tsy mahalala fomba koa ka. Ary aleo aloha mivoaka dia jerevana fa ohatran'ny misy tsy milamina izany saiko izany ka. Aleo aloha manao akanjo mafana fa ohatran'ny mangatsiaka be any ivelany any izany e. Oay, fa tsy hitendry ve io mipetraka etsy ambodihazo etsy io? Ah, tena izy mihitsy io ka. Tadidiko ilay akanjo maitsomaitso nanaovany. Aleo manantona eny e. Tendry? Manao ny liana moa? Salama fa ianao nefa nanao ahoana? Efa tsy dia maninona ka, misaotra betsaka. Tsy misy isaorana re a. Tsy nety angaha ny seza natorianao sa tsy tamana tao an-trano ianao? Tsy izany re fa te haka rivodrivotra maraina eto fotsiny aho e. Andraso ary homana vetivety aho dia ateriko eny amin'ny toby ianao e. Tsy maninona? Ah, tsy maninona ka. Ianao aza misahirana ko. Tsy misahirana izany aho e. Vetivety an. Eny re. Gasy tia tantara gasy. Hono ary Tendry? Hmm? Fa naninona tany anaty ala be tany ianao? Tsy haiko. Tsy hainao? Tsy izany fa tsy tadidiko re. Tsy misy n'inon'inona tadidiko mihitsy mantsy raha ny tena marina e. Izaho ve? Hmm. Fa tena tsara vintana ianao an. Fa ahoana ny itenenan'i Lina an'izany ka? Izay olona rehetra very any anatin'io ala io an, dia tsy tafavoaka velona intsony. Maninona tsara hoe? Mbola mahavariana mihitsy ny nahavelona anao tao. Tsy nahatsiaro tena fotsiny izany ianao efa ho herinandro izay. Izany hoe? Tena henjana tokoa raha izany ko. Fa ahoana aloha no nahalalanao fa herinandro no tsy nahatsiaro tena tao ahako e? Efa nalaza be hoe tsy hita efa herinandro izay ianao. Izany ve? Dia izay no nahalalako hoe efa herinandro izany ianao tao. Ianao rahateo avy any amin'ny toby fa mazava ho azy fa ianao ilay olona tsy hita. Hay ve? Marina tokoa izany. Fa saika hitsoaka angaha ianao e? Hitsoaka? Eko. Henoko hoe mafy be hono ny fitondrana ao amin'ny toby ao. Sady efa maro ihany anie izay tovolahy tao izay no nitsoaka e. Dia tafavoaka ve? Misy tafavoaka ihany angamba. Tsy fantatro e. Honohono fotsiny koa no reko. Hay ve? Dia ohatr'izany koa ve hoa ianao? Raha ny tena marina ry Lina hoa, tena tsy misy tadidiko aho hozy aho mantsy anao teo e. Tsy fantatro izay nahatonga anah tany. Na izany aza tsy mbola tsaroako nanana saina hoe zoky izany ahako aloha. Fa asa e, tsy haiko. Eny e, rehefa tafaverina ao amin'ny toby sy milamina tsara ve ianao tsy hiverina eo ihany ny fitadidianao? Eh, mety ho izay tokoa angamba ry Lina. Ary inona ity ataonao? Azafady, misy an'ity ravinkazo ity tamin'ny volonao. Hay ve, misaotra. Tsy haiko hoe ahoana koa ary no nahatonga an'iny taoko. Eh, tsisy fisaorana re ry Lina. Tia ny natiora ianao angambako, izay no mety ho antony. Ianao koa mahita lazaina a! Marina izany ko. Ah, efa ry aloha ry aloha ny vavahady e. Tonga sahady ve tsika? Sahady ve? Lavidavitra ihany anie iny lalana iny e. Fa vetivety rehefa miaraka aminao ko. Rehefa miresaka aminao manko. Misaotra betsaka ry Lina, tena misaotra e. Tonga soa ianao, tsy misy isaorana Tendry a. Zay fa velomy Lina. Veloma. Izay ve ndry vao nivoaka avy tao an-trano tao? Ie. Ary ndry hoa manao inona ety an-tokotany rery ety e? Miandry an-dry aho sady mitanin'andro fa mba misy masoandro manafana kely koa e. Hay ve e? Fa miandry ahy amin'inona? Kafe nomanana alina ko. Hay moa! Dia tantarao, inona avy no hitan-dry tany? Hitan-dry ihany ve ilay vata feno volamena? Ndry ity hoa tsy matotra mihitsy. Eny e, nahita vata fa vata kely, mivoha tsy mila lakile. Angaha? Dia inona no tao anatiny? Vato miloko mangamanga izay akia ilay izy a. Tsy haiko tsara hoe inona fa ohatran'ny mbola tsy nijereko tsara fa mbola ao anaty kitapo ao. Izany? Dia izay fotsiny ve? Fotsiny ahoana koa e? Ao ary fa tsy fotsiny e! Dia inona koa? Oay, dia tantaraiko zavatra tokoa ndry. Ka efa mino moa za ko. Hitako tany ange ki izy e! Izy iza dia taiza? Tao anaty ala ve? Mba tonga dia lazao moa ki fa ndry ko. Hitan-dry ilay lehilahy nolazain-dry hoe tsy hita tao amin'ny toby iny? Dia hitako izy. An? Fa hitan-dry taiza? Dia aiza izany izy izao? Efa nateriko niverina tany amin'ny toby izy tamin'ny marainako. Tao anaty ala mainty tao izy no hitako. Tsy nahatsiaro tena izy tao an. Raha tsy tany aho, mety maty tao ihany izy. Angaha ki? Mba henjana koa ki izany. Heno aho akiko. Fa ndao marina ki mba hiaraka aminay rariva. Ho aiza? Dia nareo iza avy izany? Izay sitrako. Mba hanao feu de camp kely izay. Mba manalanala ki a. Ah, kamo be ki a. Sady hatory aloha andro any fa tsy ampy torimaso mihitsy aho io. Ndao moa ki fa io indray ndry. Aleo ki amin'ny manaraka. Sady za ve dia hitanjy ireo kosa e. Ok, fa tsy mitanjy izany ndry fa mba mandehana. Amin'ny manaraka aho mandeha fa reraka aho ah. Ony ah. Désolé ki Mano ah. Eny indray azoko. Tandremo ary tsy mandeha amin'ny manaraka an. Mandeha ka. Promis. Ok ary. Tadidiko izay. Eny aho fa Mano koa. Gas Titan Taragas. Ary tena tsy miova mihitsy ity toerana ity izany. Samy somokotra amin'ny mahavariana azy daholo ny olona rehetra ka tsy misy mahatsikaritra ny fisiako akory. Zarako aza aloha e. Tsy hitrany ahy mba misy fotoana hakana aina kely aloha fa be fanontaniana daholo izao aloha vao mahita ahy koa. Aleo mandeha mafy ary aloha dia amin'izay koa mba afaka mitsotsotra any amin'ny efitrano misy ahy taloha. Io, io ambadika io. Mety izany. Ay tsy mety lakile ka. Ary tsy misy olona angamba ato izany. Tena tsisy olona. Eo ilay fandriana anay. Soa fa ao ambony superposé ny ahy. Aleo miakatra dia mitsotsotra ao e. Zay. Ah, mahafinaritra izany ka. Dia inona marina izany no teneniko raha manontany ahy ireo tompon'andraikitra? Za ty tsy misy n'inon'inona tsaroako akory. Dia inona no lazaiko? Lina, ay tonga ihany ndry. Avia e, mipetraha. Ay fena zao reto e. Io ilay namako niresahako anao. Lina no anarany. Tadidinao? Tsy io ve le sipa mipetraka irery amin'ilay trano mitokana kely ery iny e? Ah! Ikala mpamosavy ve? Efa hoe tsy mpamosavy izany aho fa ianao koa. Lina, andraso aloha e. Azafady akia. Eny e, efa zatra fa tsy maninona akia. Avia ary mijanona miaraka aminay eto e. Handeha hatory aho fa tsy handany andro hiaraka aminareo eo. Fa inona fotsiny izany ny voandro hita aty? Sa tezitra tamin'ilay teo? Azafady moa e. Setra mba manaova azafady ianao. Za angaha terenao? Sady za moa izany maninona e? Zavatra marina ange no lazaiko teo e. Shh, mangina ianao fa tsy. Oka manoa fa tsy maninona. Nahita an'ilay afo mirehatra dia nolazaiko fa ala may dia izay ny antony vao avy taty. Efa nilaza tamin-dry anie aho aho hoe hanao feu de camp izay e. Ka tsy tadidiko. Dia mijanona akia eto fa efa tonga eto ihany ve dia. Ka. Avia e. Izy akia misetra olo tiako dia izy no kiady namany be. Izy kosa ry reto no liana. Tsy mpamosavy izany izy fa io aza namako be. Faly mahafantatra liana. Kiady koa, efa hoe tsy maninona izany izy. Ohatry ny efa hitako ity tovolahy atao hoe kiady ity. Indroa sa intelo izy izay no hitako rehefa maka kitay aho. Dia manao capuchon foana izy. Sady tsy miala mihitsy ny capuchon. Eny e, ny androko moa mangatsiaka lava rahateo. Eh, dia tonga soa ato anaty groupe izany ry Kalalina ah. Mahazoa toerana. Tena resy tory tato aho marina. Efa alina angamba ny andro fa maizina be ato an-trano izany ko. Misy olona miditra izany. Ry zalahy angamba. Ary ohatran'ny hafahafa anie izany resak'ry zareo izany e. Aleo henoina. Dia izy indray izany no mihelina tsiny e? Ka iza indray ary hozy ialahy no diso ka, an? Tsy fantatro e. Raha fantatra ny tompon'andraikitra izao dia asa fotsiny izay azo antsika mianakavy a. Dia inona ny atao izany ka? Ka raha marina anie ny tenin'i Lina Ikalampamsa dia mety tsy haninona ihany tsika e. Teny ahoana moa izay e? Le notantarain'i Manoa letsy e. Le ty koa tsy mahatadidy mihitsy a. Ay ve e, le hoe hitany ve tendry? Shh! Moramora sao dia misy maheno eo ity e! Fa ahoana? Ka ferana tsara fotsiny izy mba tsy hanitsika antsika ko. Dia raha tsy mety izy dia ahoana ka? Tsy maintsy manaiky letsy iny e! Io toetran'lahy io ihany hoa. Maninona e? Sa tedavy lao vao sahety tsika? Tsisy afa-bela amin'io raharaha io izany koa anie tsika e! Dia efa mikozy aza i. Fa andao hatory aloha handinihana an'izany ka. Sady za koa efa te hatory be izany. Ny lohako koa marary rahateo. Bonne nuit ialahy. Bon tsakola. Ohatry ny hafahafa reto izany e. Ohatran'ny tsy mahatokitoky azy roalahy reto izany a. Aleo midina moramora amin'ny fandriana dia miala ato. Izay. Ary aleo mitsaitsaika moramora. Vohaina moramora koa aloha ity varavarana ity. Izay. Oay, tena taitra angamba mikady teo. Ohatran'ny niarina izy dia nitsikilo. Hitany ve za teo? Mety hitany angamba. Nefa asa, aleo miala amin'ity toerana ity malaky e. Soa fa efa matory daholo aloha ny rehetra. Gastitan Taragas. Toa misy olona eo am-baravarako izany. Fa izy io. Ah, Tendry! Lina? Fa avy taiza amin'ity andro alina be ity ianao? Ary ianao moa izany manao inona eto alohan'ny varavarako eto? Angaha ianao tsy nijanona tany amin'ny toby? Tsy tafajanona tany ahako e. Fa naninona? Ah, afaka mandroso ve aloha e? Mandrosoa e, mandrosoa. Tena marina mbola tsisy nahafantatra ny fiverenako ry Lina. Mipetrapetraha. Eh, misaotra. Ka mbola sahirana daholo ny olona tao dia za koa tsy te hanakotaba an zareo e. Dia taiza foana izany ianao tontolon'ny andro? Natory. Natory? Eko. Tao amin'ny efitrano nisy ahy taloha e. Dia naninona no tsy nijanona tao? Dia tsy nisy nahita anao mihitsy izany na dia ireo mpiray efitrano taminao ary? Tsy tao ry zareo ny ataony fa efa alina be vao tonga e. Sady ohatran'ny mamo izany ary ry zareo. Mamo? Angaha moa mahazo misotro toaka ny ao amin'ny toby? Tsia ka. Fa ry zalahy ireny anie be saina e. Dia tsy hitan-dry zareo izany ny elanao? Kiady aloha ny ohatran'ny nahita angamba e. Fa mety hatory izy dia tsy niraharahiany. Kiady? Kiady setra? Ie. Hay fantatrao ry zareo? Ie. Dia rahampitso izany ianao vao hiverina any? Tsia ka. Tsy te hiverina any ako. Fa maninona ry Tendry? Tsy mahatoky an-dry zareo aho ry Lina a. Fa ahoana? Tsy haiko e, tsy haiko. Fa misy zavatra tadidinao angaha? Hatreto aloha toa mbola tsy misy aloha e. Ah, dia ahoana izany? Ah, afaka mba matory aty aminao ve za androany alina? Tsy maninona raha izay no mety aminao ary e. Ety ihany izany ianao dia ndraso fa omeko lamba avy eo. Eh, misaotra betsaka Lina. Bonjour Lina. Bonjour Ki. Oh, tsara ve ndry izany e? Ie. Lina, ça va ve e? Ie no ah. Ohatran'ny tsy ao mihitsy ndry izany ko. Ahoana hoa? Tsy nahita olona nandalo teto vao maraina ve ndry na dadanareo? Za aloha tsy nahita fa dada no tsy haiko e. Andraso hoe anontaniako izy. Tsy nahita hono kay izy a. Tamin'ny 4 maraina ary izy no efa taitra fa tsy mbola nahita olona nandalo teo mihitsy. Fa misy olona tedavin-dry angaha? Dia izy izany? Ie. Avelako aloha ndry e. Zay a. Lina! Lina! Fa nankaiza koa ary Tendry e? Fa maninona koa ary izy no manjavona foana isaky ny maraina? Eny e. Sa nanofy fotsiny indray ary aho e? Aa, tsy nanofy izany aho ka. Ary misy dian-tongotra ange iny amin'iny lalana misy fotaka iny izany e. Aleo hiantrana fa sao dia mba izy e. Fa inona koa ary izany ataoko izany e? Fa inona moa no tokony asako saina be amin'ny Tendry? Fy, efa tonga aty hanitra angaha dia aleo mandeha ka. Aleo arahana ihany iny dian-tongotra iny dia hita eo. Ratsy dia tongony anefa. Fy, aleo arahana foana e. Tena tonga aty amin'ny fasana izany dian-tongotra izany an. Dia nanao inona taty amin'ny fasana Tendry? Fasanay en plus. Mba sahy koa izy ka. Izany nefa izany matahotra na dia hoe razambe anay daholo ihany aza no milevina ao anatin'ireo fasana ireo. Sao dia mba hahita matoatoa aty aho ka. I Neny manko efa nitantara tamiko hoe noho ilay herinay dia afaka mahita fanahin'ireo olona maty izay. Toy ny fanahin'i Bebe efa maty izao. Tamin'ny andro nahafatesan'i Neny dia izy no nanafosafo ny lohako nanambitamby ahy. Eny e, iny aloha tena nilaiko tamin'izany satria nampahery ahy fa ity androany ity tsy te hahita matoatoa aho ka. Mba marina moa? Andraso arahana ihany aloha ilay fotaka dia jereko sao dia mbola ao anatiny ao Tendry e. Raha i Tendry tokoa no taty. Efa tonga aty ihany ve vao hiverina indray e? Sady izaho koa mila tsy saro-tahotra intsony ka. Oay, ary toa teto amin'ny fasan'i Neny? Tena teto mihitsy Tendry izany. Dia nanao inona teto? Teto ihany izy dia lasa satria tsy misy ankoatra ny eto ny dian-tongotra. Ah, aleo miala eto ka. Aleo miala eto amin'izay. Tsy aty intsony izy fa mety efa miverina any amin'ny toby ihany angamba. Aleo mody fa za koa ity mila raharaha fotsiny. Gasy Titan Taragas. Ary fa taiza hoa ndry tany maraina iny e? Hitan'i dada tany amin'ny fasana hono ndry, fa naninona tany? Hay ve e? Nisy zavatra nojereko fotsiny ity tany a. Ndry marina izany tsy matahotra matotoa e? Andro maraina koa ve ky dia hisy matotoa fa ndry koa? Asako, ry Setra sy Kiady anie milaza maheno zavatra hafahafa na alina na atoandro hono e! Lazain-dry zareo fa ohatran'ny misy matotoa izany hono. Fa ahoana akia? Haiko, ohatran'ny hoe maheno olona mandeha kanefa tsy misy n'iza n'iza eo. Mety le ry zareo misotro toaka fotsiny koa angamba dia mamorona e! Ary inona marina izany super pouvoir ndry ity e? Ndry koa ki dia tena mampime anah mihitsy ka. Maninona? Ka tsy marina ve izany e? Nga moa tsy hoe manana an'izany daholo nareo rehetra? Eny e, marina aloha fa manana avokoa ny razambe taloha rehetra e, hatramin'ny mamanay. Hum, tenendry inona? Mahay miresaka amin'ny rano hatramin'ny mamanareo? Hum. Fa milay kosa aloha le an'ny mamanareo e. Tsy atahorana ho maty an-drano mihitsy satria naman'ny rano. Mitsingevana eny ambony rano eny izy. Afaka mibaiko ny rano koa. Fa le izy tezitra no lafiny ratsy kely. Tonga dia tondra-drano ny tanàna. Tadidiko le izy tezitra be iny. Raha nisy kely dia tena safo-trano mihitsy ny tanàna. Soa fa nitony malaky aloha izy e. Ny dadany miezaka mampitony azy isaky ny tezitra izy tao aorianan'iny. Eny akiko, fa tiako aloha e. Ary ny an-dry io afa tsy mody mampiresaka eo. Tsy manana akia aho. Ery! Aza mampiresaka eo fa manana daholo nareo ko. Tsy misy hoa. Tsy hitako hoe inona no pouvoir mba hananako eo. Ndry nga efa nahita hery hafahafa tety amiko ka. Ie, efa nahita. Inona? Mety ao amin'ny mason-dry ao angamba. Matahotra an-dry daholo ny olona tsinona ko. Maty keo kiana. Ry zareo akia lazainy fa mpamosavy dia izay no atahorany ahy fa tsy hoe pouvoir izany a. Haiko izany fa mba manala an-dry fotsiny aho e. Dia tena tsy misy marina ve? Sao mba tsy te hiteny fotsiny kosa ary ndry? Za ry ki mba manontany tena. Aza manahy fa tsy maintsy ho hain-dry eo ihany izany rehefa tonga ny fotoana e. Mety misy fotoana koa angamba. Na mety hoe rehefa lehibebe ndry vao mipoitra ilay izy ohatra. Ny amin'ny olona rehetra tany aloha ry ki mbola kely dia efa misy daholo ko. Za mihitsy no ratsy vitana e. Tsy misy an'izany akia Lina a. Mandrasa fa mino aho fa mbola ho avy e. Courage ndry. Na izany na tsy izany namako be foana ndry sady tiako be foana na misy pouvoir na tsisy. Izany an. Merci ki Mano a. Alina indray ny andro dia mankaty ianao an! Sao dia heverinao fa hotely ary aty amiko aty ka hoe anateranao torimaso isak'alina izao. Salama ve aloha ianao e? Miarahaba ary ve ry Lina tsy vita akory dia. Shh! Ataonao inona izay fahasalamako any e? Sy anton-dianao lazaina. Sady maninona ianao no tsy miverina any amin'ny toby e? Ka eny e, aleo ary handeha. Velomy Lina dia miala tsiny hanelingelina. Tendry a, andraso aloha. Fa misy inona? Avia mandroso. Ah, aoka fa misaotra e. Marina ny teninao. Tsy hotely akory ny tranonao ka... Tsisy an'izany. Avia midira fa andro alina be io. Mampatahotra anie aty rehefa alina e. Te hifanena matotoa nga ianao? Ka maninona moa fa dia... Aza be saina ianao fa midira aty io ah. Indray re. Ah, ndraso fa mbola misy vary ao. Vary sosy atody manko no nataoko dia afaka hohaninao. Aoka izao fa aza misahirana ry Lina. Fa maninona? Tsy noana akia. Angaha ianao efa nisakafo? Sa tsy te hihinana ny sakafo ato amiko? Hay tokoa moa mpamosavy ny fiantsoanareo ako. Lina. Inona e? Tsy mahinana aho afa-tsy izany akory. Ary tena tsy mieritreritra an'izany hoe mpamosavy izany ianao na dia izany tokoa aza no malaza ao amin'ny toby ao. Tsy mbola nisy nahita sy hoe tena nahafantatra na nifanerasera taminao ireny dia miteny ohatr'izany. Za izao mahita fa tsy mpamosavy izany ianao. Ahoana ary no inoanao fa tsy mpamosavy tokoa aho e? Mpamosavy ve ianao ry Lina dia namonjy ahy? Mety efa maty aho ohatr'izay raha tena mpamosavy ianao. Ary fa taiza ianao tamin'ny maraina? Tsy mahateny ianao a! Ka. Misy tery mihitsy ianao. Dia mbola sahy milaza amiko ihany ve ianao hoe tsy misy tadidinao? Tena tsy mbola niverina ny fitadidiako aho. Ka inona ary no nataonao teny e? Niezaka nitadidy mihitsy izay nahazo ahako e. Dia izay no nandehanako teny. Tsy azoko. Eny e, miezaka mamerina tsikelikely ny fitadidiako ary Lina. Dia tsapako hoe teny amin'iny toerana iny aho talohan'ny naha-tsy hita. Dia nanao inona teny? Tsy haiko e. Tsy azoko mihitsy ianao. Tsy haiko izay nataonay teny e. Nataonay? Ee. Izany hoe tsy ianao irery izany no niteny? Nisy olona hafa niaraka tamiko. Dia nanao inona teny nareo? Tsy tadidiko ary Lina, tena tsy miverina ato an-tsaiko. Dia tena teo amin'ny fasan'ny neninay mihitsy ve? Ie. Inona ny antony? Impiry averiko aminao ary hoa fa tsy tadidiko. Ohatran'ny alina fotsiny ny andro tamin'izay. Miala tsiny aminao ary Lina fa tsy afaka ny hilaza izay zavatra efa tadidiko aloha hatreto. Mbola tsy feno rahateo koa moa ny fitadidiako ka aleoko mangina aloha e. Hay ve? Dia tsy nahita ny matoatoan'ny fianakaviako teny nareo? Sa ratsy mihitsy? Asa, mety hoe nahita, nefa mety tsy nahita koa angamba. Ah, tsy aleo ve matory amin'izay fa sao reraka ianao e. Efa amin'ny 10 sasany alina mantsy izao. Ah, eny tokoa. Ianao koa matoria an. Eh, soava mandry Lina. Misaotra, ianao koa. Manoka, fa maninona akia ndry? Niady akia izay setra. Afaka mba matory aty amin-dry ve any ho any? Ah, tsy maninona ka. Mijery an'i Tendry izy marina dia tsy mahateny. I Tendry koa mibanjina ahy fotsiny fa tsy hitany izay atao. Ah, aleo rahampitso maraina atao ny présentation sady manao koa option mihitsy. Any ambony tsika no tory e. Ie, ndao ary e. Fa inona aloha mahazo an-dry e? Dia efa fantatr'i dadanareo ve hoe aty ndry? Avy tao aminy aho vao nakaty ka, dia navelany. Hay, dia nitantarao amin'izay ary e, sa? Sh, ady ohatry ny ady rehetra akia, fa raha mba mety dia aleo amin'ny manaraka tantaraiko an-dry. Ok, tsy maninona rehefa izay no mety amin-dry ka. Aleo ary tsofiko ny labozia dia atorontsika roa e. Lino. Ahoana akia? Za akia mba hitantarao tantara hatoriako s'il te plaît a. Midongodongo ohatran'ny zazakely indray ny akamako a. Ka tiako mba zavatra mahafinaritra be no eritreretina alohan'ny hatoriko fa tsy ilay adinay teo iny. Eny ary e. Ka tantara inona re izany no tantaraiko an-dry e? Za nga akia mahay mitantara angano. Tantara tena nisy tantaraina izany ko, rehefa tsy mahay angano ndry. Tantara tena nisy? Tantara an'iza ohatra? Ohatra hoe ny tantaran'ny fianakavian-driko, ny bebe andriana totoanareo na tsy haiko, ny pouvoir nananany tamin'ny fahavelony ohatra, sy ny sisa e. Sa. Ah, marina izany. Aleo ary fa ny tantaran'i Nenitoa Betty no tantaraiko an-dry e. Izany Madame Betty izany hono tamin'izany an. Izay rehetra lazainy dia ataon'ny olona daholo, n'inon'inona. Angaha? Hum, izay no pouvoir-ny. Vao miteny izy ka hoe mibaiko hoe ataovy izao na hoe omeo an'izao aho, dia manaiky manao daholo ny olona teneniny. Natahotra azy mihitsy ny olona tamin'izany satria indraindray tafahoatra loatra ny zavatra noteneniny. Hum. Na izy sy ny tao an-trano aza efa elaela vao nahatsapa hoe izany kay ny hery nananany. Izy hono nieritreritra hoe adalan'ny olona no te hanaraka an'izay lazainy eo. Hay kay ilay hery nananany nahatonga ny olona hanaiky ho azy zavatra nolazainy. Nanomboka izy efa 25 taona vao nahafehy tsara ny hery tao aminy. Izany hoe izay izy vao afaka ni-contrôle an'ilay izy. Dia tsy niteniteny foana intsony izy sady tsy nampanao zavatr'olona intsony. Nentiny nanaovana soa indray aza ilay izy taty aoriana satria rehefa misy olona ahiahiana amin'ny fangalarana ohatra na zavatra ohatr'izany dia asainy milaza ny marina ka mibaradaka avy hatrany. Aiza koa ki? Henjana indray izany an! Tsy misy afaka mandainga eo anatrehan'izany rehefa ampiasainy an'ilay heriny an! Tsara kosa akia izany. Raha izany mba manana hery toy izany an! Ataoko mahita iny setra iny, amin'izay tsy sahy mampijaly ahy intsony. Ndry koa akia dia mampiomehy ahy ka! Efa hoe hanadinoana ny setra sy ny adinareo ny hitantarako azy amin-dry dia mbola mampiditra ihany ndry. Tokoa moa, azafady e. Ah, ary andao handeha hatory amin'izay fa efa alina be ny androko ah. Amin'ny manaraka indray mitantara zavatra hafa. Eny ary e. Bonne nuit Lina, dia merci. Bonne nuit Kindry Manoa, je t'en prie. Ah, inona koa ary izany tabataba sy mozika tsy misy hatoriana maraina izany e? Ary efa lasa nody kay Manoa fa efa tsy eto akaikiko intsony ko. Andraso hoe jereko eto amin'ny varavarankely eto hoe avy aiza ilay maneno izany e? Tena ohatry ny avy ary amin'ry trano tsy misy mipetraka ary avaratra iry izy izany an. Any lavitra any ve rangahy dia heno hatraty? Aleo mankany jerevana. Ary tena efa tsy ato intsony indray koa ary tendriko. Asa hoe tamin'ny firy indray izy no niala tato tamin'ny maraina. Efa tsy mahagaga intsony izany e. Ohatry ny efa zatra ary ako. Ohatry ny kamo indray aho izany ka. Aleo mandeha misasa dia mandamina trano ka. Rehefa vita ny raharaha, hita eo ihany raha ho any na tsia. Sady aleo miantso an'i Manoa any an-tranony dia miaraka izay raha mazoto izy ka. Sa ve mety lasany koa tendry? Asa! Aleo tsy mankany izao dia izao ka. Ary aleo mikarakara sakafo maraina aloha fa ohatran'ny noana be. Gasytitan Taragas. Tena tsy diso aho fa ato amin'ity trano tsy misy mipetraka ity mihitsy ilay hirahira tamin'ny maraina. Eny e, hatramin'izao aza moa dia mbola mitohy ihany ilay iziko. Manao fety ato hono ny tovolahy avy ao amin'ny toby fa leo geja ao. Ny tompon'andraikitra koa leo be amin'ny lalana sy ny herinaratra tapaka dia tsy miraharaha intsony izay ataon'ny ankizy. Izay ilay ikala Manoa dia tsy mba niantso fa nandeha irery taty. Efa hatry ny maraina hono izy no taty hozy ny dadany. Oh, be olona koa ato izany an! Manararaotra mifoka sigara sy misotro daholo ry zareo. Ary fa taiza ary no nahitan'izy ireo an'ireny e? Sa mety an'ilay tompon'ity trano ity? Ohatran'ny isaky ny grande vacances ihany manko ry zareo mipetraka ato ireny vao mankaty ko. Dia mety prévision an-dry zareo ireny. Ny trano koa moa tsy mety. Eny e, ry zareo ve moa hanam-po hoe ho lasa gaboraraka be ohatr'izao ny ankizy ao amin'ny toby? Tsy dia mba misy mpangalatra izany manko aty. Kay! Mijery lalana mihitsy koa tony. Za indray no diso. Fa tsy le vehivavy manana super pouvoir ve ty e? Inona koa no mba ataon'ny kala kely ty aty? Angaha tsy rehefa alina ihany ry vao mivoaka? Lina, fa manao inona aty ndry? Manoa, ary ndry ka? Miaraka amin'ny setrako. Ay moa? Manao inona aty hoa ndry? Tsy mba mijery fotsiny aho hoe inona izany mozika sy tabataba izany ko. Hay ve e! Ary ohatry ny efa dosy-dosy anie ndry izany e! Ary inona ity an-tanandry ity? Toa labiera? Tsy maninona izany akia izany eny a! Mba manala azy fotsiny aho. Tsy mety amin-dry aty fa mandehana moa dia izay anie no tsy niantsoako an-dry e! Ka tsy mety amin-dry koa ato fa ndao tsika miaraka mody. Izaho miaraka amin'i Setra fa aza manandry e! Ndana moa dia teneno dadanay hoe rahariva hoe vao mody. Izay an! Merci ndry. Bye bye. Manoa! Manoa! Lasa ihany izy sady tsy miverina intsony. Aleo halako any angaha. Niditra ato amin'ity efitrano ity Manoa teo. Ary misy olona miresaka anie izany e. Aleo henoiko eto amin'ny varavarana eto. Tena soa ihany fa mbola tapaka ny lalana ry bainina a. Fa ahoana? Fa ahoana ahoana ve lahy ve ity ao tsara sa tsy ao tsara? Heverina fa tsy efa nisy polisy tonga teto namotopototra ny zava-nisy raha ohatra ka tsy tapaka teo ny lalana. Dia ahoana izany ny ataontsika e? Mila vahana alohan'ny fivoahan'ny lalana ilay tsindraraha. Tsy hisy fafabela amin'ny nahafatesana iny nge ho antsika e. Fa tena ahoana loatra lesy ry Mahery e? Tendra mihitsy rangahy ny fototry ny olana. Izy foana koa moa izany ny olana hatramin'izay nahatongavany saiko. Mahery koa anie be saina loatra e. Mora eto koa ledala. Na izany aza letsy e. Tendra mihitsy ny tena poizina. Olona tsy tokony ho faty. Ka tsy afaka averina intsony moa izany ko. Dia inona izany no lazaintsika amin'ny tompon'andraikitra sy ny amin'ny polisy rehefa tonga ny fotoana ka? A? Inona re izany resaka henoko izany e? Oay, tena voadonako ilay tavoahangy marina. Avy taiza koa ary ianao no tsy hitako e? Aleo miala eto haingana ka. Efa fantatro mihitsy. Avia tena aty haingana. Avia! Mifona re tompoko. Tsisy n'inon'inona henoko anie teo e. Avelao aho fa aza be daina mafy ohatr'izao. Setra, moramora lesy a! Aza atao an'izany izy fa marary. Mangina ianao sao dia voafelaka eo a! Problème efa be dia be ity dia mbola miampy indray a! Dia ahoana indray izao ry Setra? Aleo aloha io hidiana ato rangahy dia ndao andeha handinika izay tokony atao. Hidio lakile tsara io a! Sao dia. Tsisy hoe. Hidio lakile ny trano a dia ndao andeha. Chérie a! Mitenena farany eo koa nge ianao e! Sa te hidy hiaraka amin'io ato? Ndao andeha hoa! Hidio atsy ry kiady e! Malaky re tsy raha! Ok re! Mifona re! Mifona moa e! Ao fa tsy hiteny n'inon'inona anie e! Aza idiana ato aho mifona a! Manoa! Manoa! Désolé kely Lina a! Ao fa resahako moramora izy avy eo dia avoaina ato ndry! Zany an! Courage akia! Alina ihany ity ny andro marina. Tsy nisy olona niverina namoaka ahy tato akory. Manoa koa aza tsy nanavotra ahy akory ko. Efa tsy dia misy olona intsony angamba ato fa tsy misy maheno ny antsoantsoko mihitsy. Avo koa ilay varavarankely dia tsy takatro. Ato koa moa tsy misy n'inon'inona afaka hiakarana. Shh! Tahaka izay aho tsy nankaty. Iza izao ny hamonjy ahy? Enga anie mba heveriny manoa na dia hoe raha maraina ary. Fa izany eo ihany fa ahoana ary ilay resaky ry zareo iny e? Ray maty dia ray nanjavona. Maty izany Mahery e? Dia i Tendry ilay nanjavona. Izany hoe ny vonoan'i Tendry anie izany Mahery e? Dia mety saika handositra izy kinanjo tsy navelan'ny raha marina lasa lavitra fa very tao anaty ala mainty. Naninona koa ary aho no nanavotra mpamono olona e? Tokony navelako ho faty tany iny. Ity zaza izay napetrany sy nikarakara azy. Loza. Oay, inona izany? Avy etsy amin'ny varavarankely izy ity fa andraso anie hanatona an'i Neny e. Manoa. Manoa ve izany? Toa. Lina. Aza manahy fa hanavotra an-dry aho. Tendry. Mikisaha kely ianao fa hovakiko ity fitaratra ity. Zay. Ary atolory ahy amin'izay ny tananao e. Aa, mandana ianao mandeha any. Ndana fa tsy mila ny fanampianao aho. Lina. Mandana hoa ianao mandeha any. Tsy afaka ny hamela anao irery ato aho e. Ary ino ty ataonao? Chut, mangina fa misy olona izany. Mangina. Ka... Zay fa lasa. Ary andao amin'izay hiala teto. Rehefa tafavoaka fotsiny tsika dia tsy maninona fa avelako ianao. Tsy afaka ny hamela anao hijanona irery ato fotsiny ary Lina. Fa ahoana ny... Chut, tsy manam-potoana be tsika fa andao haingana hivoaka tato e, malaky ndry. Ndao ary e, za koa tsy te hijanona ato. Misaotra ny amin'ny fanavotanao ahy. Ah, tsisy fisaorana re ry Lina. Zay fa veloma ianao. Tendry a, ndraso aloha e. Hoe ahoana izay? Mbola misy adinonao angaha? Ahoana no nahalalanao fa tao anatin'ilay efitra iny aho? Hay ve? Sendra nandalo teny aho no naheno an'i Setra sy ny namany resaka e. Henoko hoe nidiny zareo tato ianao. Dia tsy hitan-dry zareo izany ianao? Niafina ka. Tsy nisehoseho tsinona. Hay ve? Izay ihany aloha ny fanontanianao ve? Andeha amin'izay aho manko. Tsy te hijanona ato amin'ny hotely angaha ianao anio alina? Ianao aza mampime. Ianao ihany ne tsy mila hozy ianao teo e. Tendry a. Ahoana izay? Misy fanontaniako kely ity dia mba valio amin'ny fonao azafady. Aza mandinika fa ny tena marina lazaina amiko. Ianao fa fanontaniana inona izany e? Lazao fa raha vao valiko ny valiny dia tsy handainga aminao ahako. Zao ary e. Jereo tsara ny masoko. Efa mibanjina anao aho izao ka lazao ary e. Ny finoanao ve Mahery? Ianao ve ho'a no namono an'i Mahery? Miresaka setra sy kiady hoe maty Mahery fa ianao kosa nanjavona. Izany hoe ny finoanao izany izy dia nitsoaka ianao? Lina, mbola tsy. Dia mbola tsy misy tadidinao mihitsy ve? Eny e, misy fa mbola kely dia tsy tena sûr ahako. Ka valio ary ny fanontaniako e! Ny finoanao Mahery? Tsy haiko e, tsy haiko. Inona? Tsy haiko ah. Tsy haiko raha namono ahy zany na tsia. Lina, aleo mihitsy handeha e. Fa maninona? Ka raha tena namono azy tokoa dia tsy tiako tsy te hampitahotra anao ary Lina. Tsy tiako lasa danger ho anao ihany koa. Mitendra, ndraso aloha. Ahoana? Tena nandroa ny marina dia avy eo nifiny mafy be. Eny e, izy aloha tiako e. Saingy tsy te handratra azy aho raha fantany ny tena marina momba anahako. Dia inona izany no ataoko e? Tendra, aza ilaozanao aho. Mila anao aho. Oay, tena nanofy hafahafa aho marina a. Nanofy rano aho. Ilay rano mainty akaikin'ny ala mainty io no azoko nofy. Dia ohatran'ny nisy feo nibitsika tamiko foana hoe rano. Rano, rano. Maninona ny rano e? Tsy azoko. Mety nofy fotsiny angamba ka. Tsy mety mahita tory intsony aho izany. Tendry anefa io efa tena miesona be. Izany hono izy no mba hiandry ahy. Ary ino io zavatra kely ao amin'ny paosin'akanjon'i Tendry io? Mitady hilatsaka ilay izy. Andraso io mitsaitsaika moramora. Tena tapaka bracelet izay. Ie, dia aiza ny tohiny? Tena tsy ato fa nankaiza? Dia an'iza ity? Za koa izany an'iza ahoana ary? An'i Tendry ity fa ho an'iza ary e? Tapaka izany dia tsy nanaovany. Volafotsy angamba izy izany e. Misy anarana kely. Andraso hoe Mahery? Mahery? Andriamanitra ô! Tena tapaka bracelet amin'i Mahery ity. Dia tena marina tokoa ve ny ahiahiko? Tena porofo mivaingana ity e. Amin'ny vonoan'ny tendry Mahery. Loza, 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 loza. Dia inona ny ataoko? Rano, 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 rano. Izay indray ilay feo mibika. Inona ary ny dikan'izany e? Ary maninona moa raha... Ay, tena mangatsiaka be aty ivelany aty izany nefa za efa manao akanjo ba. Za koa ny adala e. Inona izao ny ataoko aty? Dia inona no hitako aty? Tsy haiko fa ohatry ny hoe misy hery manintona ahy izany handeha ho any amin'ilay rano. Tonga eto amin'ny rano mainty aho izao. Dia ahoana? Tena mangina be. Handrekako eo. Tena misy zavatra manjelanjelatra re. Andraso hanatona kely e. Tena morony kely izy izany an. Midobodoboka be izany foko izany. Aza hitako ka. Tena loza. Ity ilay neritreretiko. Ilay silaka bracelet an'i Mahery ity. Teto izany no namonoan'i Tendry azy e. Mety nilatsaka ao anaty rano lalina be ao izany Mahery. Andriakaiky aho. Tena tsy vanona mihitsy ilay Tendry ka. Dia sany ny namela an'i Mahery nilentika tao anatin'io rano mainty be io. Hay! Tena nisolefatra marina. Kay! Fakan-kazo kely fotsiny sisa no mitana eto. Nefa izy koa aza toa malemilemy. Ay! Ary. Ay, efa taitra ianao. Ay, andraso aloha anaovako dite vetivety a. Tendry. Andraso fa vetivety aho dia miverina eo e. Fa ahoana koa ary izany e? Ah, zay dia tafaverina. Afaka miarina ve ianao? Ao e, ao moramora. Zay. Ao sotroy aloha ty e. Mba efa mahazo hafanana kosa kay ianao ko. Misaotra. Arona ry Lina. Noana angaha ianao? Inona no tianao hohanina ohatra? Tsy te hihinana n'inon'inona ka. Ampy ilay dite teo fa misaotra. Ay, dia efa manao ahoana anefa aloha ny fahatsapanao ny tenanao izao e? Efa ça va ihany e? Ie, efa tsy dia maninona fa merci. Fa ahoana hoa? Eh, ahoana akia? Ahoana no nahatongavako tato an-trano? Nga moa za tsy... Ay ve, tsy izany fa taitra afaka omaly alina dia tsy nahita anao e. Dia nitady anao kanjo ianao efa nilentika tao anatin'ilay rano be iny hitako. Dia izany no nisintona anao sy nitondra anao taty an-trano. Ndraso aloha. Afaka omaly alina? Eh, tsy nahatsiaro tena ianao raha tsy vao izao ange. Izany ve? Hum. Rehefa tsy maninona intsony aloha ianao dia aleo handeha amin'izay aho fa... Dia sahanao ve ny hamela anà irery eto? Ka... Eny e, eny e. Mandàna ary rehefa izay no tianao e. Avelao aho ho faty irery eto. Izaho koa angaha moa havanao? Ndana e, ndana! Lina a! Tsy izany anie fa... Tsy mila fanazavana aho e. Mba fantatrao moa ny nahatonga ahy tany amin'iny rano iny? Efa fantatro ka. Izany koa ny fomba nahitako anao. Tadidinao amin'izay e? Mbola ry Lina. Naninona no tsy navelanao ho faty tany ohatran'i Mahery e? Lina! Aza miteny e! Ndana amin'izay, veloma ianao. Lina! Mba hidio trano io rehefa tafavoaka ianao azafady. Nisalobona tao anaty lamba izy dia tsy nijery ahy intsony. Mbola tsy maheno varavarana fa inona ihany no mbola ataonao eo e? Eny ary fa ndeha ahako e. Velomy Lina. Gasy Taragas. Ah, tena restory tato indray aho marina. Efa alina indray ny andro. Efa maizina be mihitsy. Aleo midina any ambany dia mandrehitra labozia ka. Odry, ary toa mivoha midanadana ny varavarana. Fa... Mangina ny galabamsa. Ndao ary ao moramora fotsiny aho mba tsy hisian'ny olana. Ao haingana. Dia inona koa ary izao ataon'i Setra amiko izao fa tena tsy azoko e. Izaho koa moa mbola kely hery dia tsy afa-manohatra azy ko. Ary toa misy olona retsy ivelany retsy. Manosika ady. Tsy azoko. Moramora kosa lesy fa aza atao an'izany izy a. Esory ny tanan'lah. Ka mitady mafy loha ianao ko. Ao fa esoriko ny tanako dia tandremo sao dia mitabataba eo tia. Fa ahoana izao ry Manoa? Manaraha fotsiny ankizy dia lazainy fa tsy haninona an-dry izany izy a. Tsy azoko. Ianao milaza hoe nahita ny tendroko. Ie. Mandainga ianao fa tsy possible izany. Inona? Zaniko. Tsy possible ahoana? Mandainga ianao fa tsy nahita anazy izany e. Mandainga ahoana e? Io Manoa vavolombelona, Manoa koa efa nahita azy. Liana, mbola tsy. Le indray alina iny akia, le indray alina ndry natory taty amiko iny e. Tao ary izy tamin'iny ko. Dia nifankahita nareo. Ndry ara nitodika tany aminy dia nijery tsara azy. Izany ve? Tsy dia tadidiko loatra fa za koa ohatran'ny tsy ao tsara tamin'iny fa nisotrosotro kely e. Andray ki. Dia sahy ndry ve mandainga amiko ankehitriny? Tsy nampoiziko. Liana. Ela be izany e. Zao a, ndao ho entany amin'ilay ala izay izao a, dia milamina tsika. Inona? Zany ko. Alinona? Le ala nahitanao anazy ko inona indray? Mety lasa niafina any indray manko izany izy matoa tsy hitanay mihitsy hatramin'izao ko. Nareo ve adala e? Tsy afaka makany izany tsika. Fa maninona ka? Ka satria tsy feno manana ny volany e. Tsy te hialahala an'izany izay fa ho eto any fotsiny izay dia milamina tsika e. Ka efa hoe tsy mety hoa. Sady tsy antsony koa anie Tendry e. Efa. Aza be famaliana ry kala. Raha mbola mamaly farany eo kala dia ho felahako mafy be a. Dia efa miteny aho zay. Tandremo fa tsy misangy ah. Setra a. Mangina koa ianao ah. Ary ndao amin'izay tareto ny lalana ry Lina. Tena adala reto. Indrindra fa ity Setra ity. Manosika ato koa moa matahotra azy daholo dia manaraka izay baikony fotsiny. Dia inona ary ny ataoko fa hahita loza aty amin'ity ala mainty ity anie e. Mbola lavitra angaha izany? Efa io aloha io ny fidirana mankany ka. Mampatahotra letsy izany a! Sady mainty be no maizina. Hita hoa! Maninona raha rahampitso maraina miverina tsika e? Au moins mba mazava ny andro fa zao alina be zao mihitsy ve? Misy miteny eo ihany nge nareo e! Tsisy an'izany eto. Zao tsika mila mandeha. Mila hitantsika izao tendry fa ela loatra izay. Sady mandreraka be koa rangahy le mitebiteby isan'andro. Rehefa hita izy dia mba milamina tsika amin'izay ko. Fa inona nefa no tena antony e? Tsy azoko mihitsy. Tsisy idiranao ny amin'izany e. Ny ataonao izao an, dia manaraka izay lazaiko fa tsy be fanontaniana. Ary ndao amin'izay ianao miditra voalohany sady mitari-dalana e. Tena tsy ho tafavoaka velona ato anie tsika raha miditra ato izao e, mba marina e. Fa angaha moa tsy hoe manana pouvoir anay ianao ity e, an? Ampiasao ny herinao. Raha mba fantatrao mantsy fa izany mihitsy izao no iriko mafy amin'izao ora izao an. Raha nanana an'izany aho mantsy efa ianao io mihitsy no nataoko nahita voalohany. Ratsy toetra loatra. Ary ndao amin'izay tahito ny lalana ry anona fa tsy laozana miala any io a. Tsy maintsy mandeha tsika izao mazava. Ohatran'ny hafahafa anie ry ty izany ala izany e. Ohatran'ny hoe nomentsika izany ilay hazo rehetra ato an'ala ato. Ohatran'ny hoe manara-maso antsika izany daholo tokoa ny hazo rehetra e. Aza miteniteny foana eo rangahy nareo fa ny lalana zorona. Ary toa mijanona ny kalapamsa fa ahoana? Lina ny anarako azafady a. Fa tonga ve tsika ry Lina? Aleo mijanona kely aloha fa tsy hitako ity lalana ity. Ohatran'ny tsy mbola taty amin'ity partie ity aho. Tsy toy ny rehefa mazava volana koa moa izao ko. Andraso fa misy briquet ity amiko ity e. Chut! Aza mampirehitra an'iny fa sao dia ho tezitra eo ny ala ka izay tsika vao sahirana ato e. Sao dia ho tezitra eo hono ny ala. Adala angaha ity sipa ity? Chut! Moramora hoa. Oh letia e! Ohatran'ny hafahafa anie izany e! Nankaiza ilay lalana nalehantsika teo? Teo nisy lalana masaka kanefa izao toa ohatran'ny kizo be daholo fotsiny ny manodidina antsika. Ieny ho ary kady, ohatran'ny mihetsika ho ahy ilay ala e! Saro-tahotra daholo koa reto ka! Tairo ilay briquet teo. Aoo! Zay! Ty ny jiro dia ndao amin'izay mandroso. Ohatry, ary inona izany zavatra voahitsako izany? To, to rojo. Ao ilay ty jereko. Tsy nofy tsara hoe. Ary marina ihany kay le feo hoe feno harena be ato anatin'ity ala ity a. Andraso aloha. Fa, oay. Fa tsy le rojo nomeko anao ve ty ry Manoa? Ty e, jereo nge e. Ee, ary marina ihany izany ny tenin'i Liana fa efa nahita ny tendro koa ianao ko. Raha azoko tsara anie izany dia niaraka nahita azy taty mihitsy izy roavavy e. Izany mihitsy lty e. Nefa moa izany dia izany mba nandainganao hoe very latsaka tany anaty rano sy ny sisa ilay zavatra. Tsy azoko mihitsy izany. Liana, tadidin-dry tsara ny nahavery an'iny colis-ako iny. Tena tsy mahateny Liana fa mivandravandra fotsiny. Hitako hoe taitra be koa izy. Fa ahoana ary izany e? Dia mbola mandainga ihany? Fa tsy anaranao ve aloha io e? An? Anao mihitsy ity. Dia ahoana fotsiny izany no nahatongavan'ity aty raha tsy taty ianao ka? An? Valio ary manoa! Ah, ok izay ry Setra. Marina ny teniny. Latsaka tany anaty rano mainty iny. Niaraka izay roavavy tamin'ny fotoanan'iny manko. Dia mifampiaro amin'ny ratsy indray? Marina izany Setra fa tsy misy mifampiaro izany io a! Mangina teo ianao e! Dia raha marina ary izany an! Dia nahoana no tonga taty amin'ity ala be ity izy? Ka tsy haiko fa za koa aza ange mba gaga ohatranao e! Humm, izay vao ohatran'ny azoko. N'inona e? Angaha tsy efa henonareo fa tsy azo itondrana zavatra sarobidy na ohatr'izany io rano mainty io? Satria tsy maintsy latsaka ao raha misy izany. Taloha nefa dia be dia be ny vahiny mitsidika an'ity toerana ity. Be koa noho izany ny zavatra efa very tao. Izany hoe latsaka tao anatin'io rano mainty io. Dia maninona ka? Mitady ho azoko. Araka ny tantara tokoa dia ny fianakavian-dry Lina irery ihany no mipiditra ato anatin'ity ala ity ka mahita zava-tsarobidy be dia be ato. Tsy tadidin'i Lava ilay zavatra be dia be tany an-tranony tamintsika tany teo e! Eny e! Hitako daholo ireny. Dia inona izany no idiran'izany amin'izao zavatra izao fa tsy azoko mihitsy e! Izany hoe izay zavatra latsaka ao anatin'io rano mainty io izany dia miverina mipoitra ato anaty ala daholo. Izany hoe misy ifandraisany izany io rano mainty io sy ity ala ity e! Tsy atelin'ny rano ao izany ireny zavatra ireny fa avoakany ato amin'ity ala ity. Mba marina ve izany e? Fa nareo ve mbola tsy mino foana hoe misy hery miafina ity toerana ity e? Surtout rano mainty sy ala mainty. Humm, tena henjana izany ka. Ah, andao lesy hitady fa mety feno harena be izany atoko. Ndao tokoa ity e. Kanefa anie maizina be ato dia atao ahoana izany ny fady an'izay zavatra izay e? Samy mikarokaroka fotsiny letsy e. Eny e, mety marina koa izay lty e. Dia le briquet teo lty afaka hitsilovina kely ihany aloha. Le maty karena ireto. Aza mitondra n'inon'inona eo nareo a! Tsy azo atao izany sao dia hahita loza ato nareo. Tsy feno manana ange hoa androany e! Dia maninona e? Sa tadiavinao ho anao irery izany ny harena be dia be ato? Ty tena tsy. Mbola averiko farany ihany a! Hahita loza amin'io nareo a! Alahelon'ny tsy te hizara ny anah hoe. Lina, ndry ve tsy mahita hoe ohatran'ny mefeno kirihitra foana izany manodidina antsika e? Teo anefa mba mazavazava ihany tsy misy lalana. Izao ohatran'ny tsy hita intsony ity izay andehanana. Hum, hitako mihitsy k'izany izany e. Fantatry ny ala hoe ato isika sady maka ny zavatrany. Tsy maintsy ataony izay tsy hahatafavoaka antsika velona ato. Ahoana tsara? Lina, tena matahotra aho. O Rasetra a! Ahoana lty? Mitraka elah fa aza variana be miondrika eo. Jereo lah! Karazana firavaka matevina be lty e! Na volamena na volafotsy ireo fa sûr amin'izany aho. Tsy hitako tsara koa manko ilay izy fa maizina be ko. Ary elah e! Miteratra angamba ity e! Matevina be izany iziko. Oay! Ary inona izany? Toa lasa misy rivotra mifofofofo be tampoka fa ahoana e? Lina! Izay fa nijanona. Fa ahoana koa ary izany e? Ohatry ny hafahafa be ihany a! Eny hoa! Andao amin'izay hiala teto ka! Ndao mihitsy e! Ao tarito ihany ny lalana ry Lina. Fa aleo aloha za karatsakazo dia arehitra atao jiro a! Andraso aloha, aza. Zay. Ao tazomy ity raika dia ndao andeha. Inona koa ary ity tsy mahay mandray ity le aza. Zao latsaka le zavatra. Oy. Oay. Ato. To tonga dia miparitaka be dia be ny afo. Za nefa miteny anareo e. Tsy tokony nandrehatra an'iny ianao. Nefa ange bozaka mandomando be daholo ny eo e. Aa. Ao aloha ampio aho hamono azy fa tsy lozanareo manome tsiny eo fotsiny ka. Setra, efa tena manenika be anie le afo e. Ndao hitsoaka haingana. Oay, marina tokoa izany. Tena tsy azoko koa izao ah. Afo kely iny ve dia... Eto ara-tongotra. Lina, inona no atao? Ndao arao aho e. Rindra kady a! Ndao arahana! Andao haingana lesy fa sao lasa masikita ato anaty ala ato isika. Ndao, ndao, ndao! Oka aloha. Fa ahoana? Maty aty nge tsika fa haingana e! Sady efa hitako ihany ny fivoahana amin'ny farany. Efa akaiky ho tafavoaka tsika. Hay kosa, tsara akia izany an! Nefa tena reraka be mihitsy anie aho e! Tsy aleo ve mba mijanona kely? Ka eny ary e! Aleo tsy mijanona fa mandeha moramora fotsiny. Ary aiza izy roalahy? Mbola any aoriana any. Lavitra be ve? Tsy dia lavitra ka. Tamin'izaho nitodika farany teo, tokony efa hipoitra re izay ko. Ah, iny kiady. Izay aho vao nahita an'i kiady niala satroka marina. Gaga aho manko raha hafanana be mety mbola hisy satroka ihany. Hay lavalava kely ny volony. Jereo ity izy, mora mena be. Kiady ah, aiza setra? Mbola tena mbola taraiky ao izy e. Taraiky ahoana ry Kiady a? Chut, calme aloha ndry. Ndany ndry tonga dia mandeha moramora manaraka an'iny lalana iny fa efa ao aloha ao dia tafavoaka ny alintsika. Ndana fa za sy Kiady hiverina haka ny setra. Zay an. Ka. Any tsy misy kaka. Ndana haingana sao dia tonga aty ny afo. Dia raha. Manoa ah. Eny ary e. Lasa izany. Aza miherika mihitsy dia aza miverin-dalana na mivilivily an. Eny akia. Ndao ry Kiady ah. Kiady, fa ho aiza ianao? Tena efa tsy poince intsony lery ao ry Lina a. Andeha andeha fa ho faty ihany koa ianao. Fa Kiady ve ahoana e? Namanao ne sitra e, dia ho avela any ve? Ka sady lery ihany koa anie no anton'izao rehetra izao e. Dia mbola hanao sorona ny tenako ho an'i lery ihany koa ve za? Ah, ampy izay e. Dia tsy hiverina hiaraka amiko izany ianao? Ndeha any ianao raha hamono tena any fa za aloha tsy ho any intsony ka. Lasa! Kiady a! Kiady! Sh! Tena tsy miverina mihitsy izy. Aleo ary vonjena haingana any setra raha izany fa sao dia ho faty any tokoa e. Fa aiza ihany ary e? Ah! Efa io aloha io kay. Ary toa. Setra! Setra! Lina! An? Lina! Vonjeo aho! Vonjeko azy ao! Misy ohatran'ny fakan-kazo mamatotra ny tompony dia misintona azy. Vonjeo ary Lina fa ho faty aty aho! Vonjeo aho! Esory! Ahoana? Ario daholo ny zavatra nalainao tany anaty ala teo aho e! Ilay firavaka! Haingana ianao! Raso ary e! Zay! Zay e! Ie, dia omeo ahy ny tananao. Kay, tena mahery be izy izany an! Lina a! Stop fa tsy avela ange ahy e! Efa miezaka misintona miverina ary setra. Andraso hitazona amin'ity hazo ity aho. Maty aho Lina! Maty aho e! Efa takatra eto amin'ny lamosiko ilay fakan-kazo marina. Sady misy misintona mahery ihany. Ao e! Stop Lina! Tsomo aho fa marary be! Tena. Lasa ny any Lina! Tena efa manenika ny vata manontolo ilay fakan-kazo. Ny tanana efa voafatotra ao koa. Tena loza ity. Lina! Lina! Tena mifona ry Setra. Tena tsy. Veloma any amin'ny malalako any e! Voasinton'ilay fakan-kazo be dia be ny vatan'i Setra manontolo marina. Dia nilevina velona ao anatin'io tany io izany izy. Tena loza e, loza! Tara loatra! Inona intsony moa izany no mbola ataoko mitorevaka eto e? Aleo mamonjy an'izy roa sao dia izaho indray koa no manaraka eto. Aleo mihazakazaka mafy haingana sady efa manempotra koa izany setroka izany ka. Efa manakaiky mihitsy angamba ilay afo. Ary toa ela be nareo e! Efa io akaiky kely io nge ilay afo e! Za efa. Ary fa aiza setra? Mifona akia Manoa. Tena. Tavela ao ve izy? Fa aleo aho hiverina hamonjy azy ihany ka. Maninona no navelan-dry irery ao izy e? Manoa, aoka aloha. Aza tazomin-dry ohatr'izao aho fa avelao hamonjy ny olon-tiako e. Manoa, avia aty fa. Aza gejaina mafy ohatr'izao aho Liana a! Maty ao anie setra raha tsy namonjy azy aho e. Manoa, henoy aloha aho. Inona e? Manoa, nanafatra izy fa. Manginy ndry e! Mamaly faty ndry izany! Izany ndry ve? Marina fa misy toetra setra saingy olon-tiako foana iny. Tiako foana izy e. Tsy tokony natoky an-dry koa anie aho e. Tokony izaho no niverina namonjy azy tany. Ratsy toetra ndry Sikady e. Avelanareo ho may ao ny olon-tiako. Maty ny olon-tiako e. Tsy izany Manoa. Tena efa niezaka mafy. Nisy fakan-kazo nisintona azy ary io no nandevina azy any anaty tany. Niezaka nisintona azy saingy. Very aho e. Setra. Amin'ny fona akia Manoa. Tena efa niezaka aho, tena niezaka aho. Very akia Zalina. Avia, avia fihiniko mafy dia mahirotsy akia. Ary aiza Ikady? Efa lasa namonjy ny toby izy. Andao haingana aloha hamonjy an'i dadanareo dia hitsoaka haingana fa tsy maintsy hitatra mankany amin'ny tanàna anie io afo io e! Marina tokoa izany. Ka andao ary hiala eto haingana e! Rehetra izany efa tsy ho voavono intsony. Mahereza akia. Ndao haingana ary e! Tena vetivety dia nitatra ilay afo an! Eny hoa akia. Tonga dia mandehana ndry mankany amin'ny dadanareo fa za mbola hody kely aloha. Haingana ary ndry dia andrasanay e! Tonga dia mandehana fa za mbola hampilaza olona vao handeha. Manenjika anareo ihany aho. Zay an! Liana, sao dia. Aza manahy ndry e! Liana anie ity e! Ao! Ok ary e! Aza ela ary a! Tonga dia handeha izany izay sy dada. Asa izao hoe ahoana no atao amin'ity lalana tapaka ity? Eny akia. Mandehana fotsiny fa tsy maintsy tafavoaka any foana nareo e! Ny dadanareo koa arovy tsara an! Zay! Ok kia, avy fihiniko ndry. Merci kia. Bonne chance. Merci dia ndry. Gastitan Taragas. Haka an'ity boky ity fotsiny aho dia handeha. Boky mitahiry ny sarin'ny fianakaviako rehetra ity. Izay ihany angamba dia aleo mandeha fa efa akaiky ny hafa. Ary aleo mitady an'i Titra aloha e. Mety any akaikin'ny toby ato izao ny ahitako azy. Na asa, aleo mandeha fotsiny fa any hita eo e. Ary toa mivoha ity trano ity izany. Aleo aloha hidirana ihany sao dia mba hitako ato Tendry e. Misy olona ve ô? Ah, io hoe misy lehilahy matoritory eo ambonin'ny seza. Afo eran'ny tanàna ity rangahy neny Tendry dia mbola mahita an'izay matory ihany ko. Sa tsy izy io? Ndraso iantsoana. Ey! Ey! Eny fa nitraka. Tena tsisy kay. Ohatry, fa iza koa ianao? Fa tsy ilay lehilahy nifandona tamiko tato amin'ity trano ity tamin'ilay indray mandeha iny ve ity? Jereo ity izy raha tsy mivandravandra ohatran'ireny mahita inona ireny. Ary toa tsy ilay kiala kely indray ve ity e? Ikala volana fenomanana? Ary manao inona aty amiko? Sa efa misokatra angaha ny lalana? Zay vao azoko. Efa misokatra ny lalana dia efa tonga ny polisy e. Tsy misy azoko izay lazainao. Ka inona fotsiny ny ataonao aty amiko e? Ka mirehatra ny ala. Sady efa mila nenika ny tanàna izao ka mila mitsoaka faran'izay haingana ianao raha tsy te ho kitoza ato anatin'ity trano ity. Tena adala ity sipa ity. Tanàna milamina be ka hoe may aho may. Za kely aza mba ampiresahana a. Jereo dia ho hitanao e. Sady tsy handany andro aminao koa fa mijanona eo rehefa tsy mino ianao. Lasa? Andraso aloha e, andraso aloha. Fa tena marina ve aloha izany e? Tena tsy mbola misokatra ny lalana a? Mbola tsy tonga ny polisy? Fa polisy inona ihany e? Ko nga moa tsy hoe mahafanta-javatra indray ianao e? Sa ay izay vao tena azoko. Isiko Dela izany no atin'ny nalehanao aty e? Hanao izay ilazako ny marina? Fa isiko Dela anao ahoana e? Dia marina inona fa tsy azoko? Fa moa dia adala ve ianao sa ahoana e? Ka i Setra nilaza tamiko hoe mahita ny tendro hono ianao. Setra? Hay fantatrao Setra? Dia fantatrao koa i Tendry e? Ie. Dia aiza i Tendry raha tena hitanao marina izy? Any izy any. Saingy tsy mety hijanona any amin'ny toby izy. Fa maninona ka? Tsy fantatro. Zahay anie dia tratraky ny lainganao e. Lainga kinona ihany izany e? Tsy mahita ny Tendry izany ianao aho. Mijanona ianao rehefa tsy mino e. Izay lazaiko koa toa tsisy inoanao daholo. Fa andraso aloha, andraso aloha e, andraso aloha. Ary fa iza tokoa moa ianao no mahafantatra an'i Setra sy Tendry e? Mahery ako. Nga mbola tsy fantatrao indray aho? Aza mody fanina eo rangaha fa mandreraka be ah. Hita mihitsy fa mitady fikandetehana mihitsy ity kalakely ity. Sao dia efa misy polisy ary eo ivelany eo fa. Tsy azoko. Andraso aloha e. Mahery hoe ny anaranao? Eny hoa, Mahery ny anarako. Dia anao izany ity? Andraso. Ity bracelet ity? Ohatry e. Fa taiza no nahazoanao an'iny? Mandainga ianao. Adala ity sipa ity. Fa nga ianao tsy maty? Fa ahoana koa ary izany e? Fa maty ahoana e? Mbola ty aho, mbola tsy maty aho. Tendry, fa taiza ianao? Mahery hoa fa tsy tendry. Tsy ianao no resahako e. Oadray, fa iza? I Tendriko. Mitady anao aho amin'ity aferan-tanana tiako. Izaho ary nitady anao ko. Kanjo olon-kafa indray no hitako. Tendry ahoana e? Oadray. Ary toa miteny irery. Io izy io am-baravarana io ry Mahery a! Ka ahoana? Mino ahy amin'izay ianao? Tena mitapy ity sipa ity. Aiza izay tendry eo e? Io e, io! Jamba angaha ianao? Liana, henoy aloha. An? Tsy misy olona izany eo ry anona a! Tena izay vao mino aho fa tena adala ity sipa ity. Tena adala ndry. Tsy azoko e, tsy azoko. Liana, andao tsika hivoaka aloha azafady. Ndao ary e. Ohatra miresaka amin'ny adala koa miresaka amin'ity mahery. Tendry a! Hmm? Fa maninona no tsy mahita anao Mahery? Ny zanak'i fa... Angaha Mahery tsy maty? Fa ahoana e? Calme aloha Lina. Afaka mihaino ahy amin'izay ianao? Tendry a! Fa... Ho lazaiko anao ny marina raha vonona hihaino ahy ianao ry Lina. Marina? Marina inona? Ny marina tianao ho fantatra hatramin'izay ka. Ny mombamomba ahy. Angaha, angaha tadidinao? Eny ary Lina, tadidiko daholo amin'izay ny zava-nitranga rehetra. Fa ahoana? Raha mety ianao dia tony tsara aloha. Ok aloha e. Tena. Calme aloha ianao a, calme. Tena maizina amiko izao ka. Vonona ny anao ve aloha Lina? Hmm? Matahotra aho. Aza matahotra fa eny e, tsy haiko. Mety tokony hatahotra ahy ihany ianao, saingy aza omena tsiny ary Lina. Lazao ary ry Tendry a! Lazao fa vonona ny hihaino anao. Lazao ary. Alina tamin'izay. Nisy fifandirana teo aminay sy Mahery. Hatramin'ny nahatongavako no efa tsy nifankahazo izay roalahy. Za koa moa vaovao rahateo. Fa inona ny antony? Ka lazainy fa miseho amin'ilay hono ahy akia. Matetika no atao ohatra rehefa misy rassemblement atao amin'ny toby. Mahery setra kosa matetika bedy ry zareo. Sarahana efitrano koa moa izay roalahy avy eo. Lasa za indray no miray efitrano amin'ny setra sy kiady fa mahery natokana mihitsy. Dia izay koa no tena nampirongatra ny hatezeran zareo. Ka nga moa hadisoanao izany fa tsy ny hadalany ihany ka. Mety ny tsy fitiavana loatra zareo dia zao za indray no diso e. Henjana izany. Dia ahoana? Inona no nitranga ny alina an'ilay nolazainao teo? Alina ny andro. Natory teo ambony fandriana aho no nifohazin'izy telo lahy. Izany hoe setra sy kiady ary mahery. Raha tiako hiravona hono ny disadisa eo aminay sy mahery dia mila manao défi miaraka amin-dry zareo ahako. Izay no mahatonga an'ilay izy hoe alina. Défi? Nanao akanjo ba dia nanao kiraro ihany koa e. Dia nivoaka nanaraka an-dry zareo. Nihevitra hoe raha tena izay tokoa moa no tsy hampisy lonilony eo aminay intsony dia tsy maninona, ataoko. Dia inona ilay défi? Nandeha tamin'ny lalana eny aminareo iny izay e. Dia natoron'i Setra mihitsy aza ny tranonao. Nanomboka teo dia niresaka momba ny tantaranao sy ny fianakavianao ry zareo. Izany ve? Dia ahoana? Hery miafina anananareo e. Ny fandehananareo ao anatin'ny ala mainty sy ny sisa sy ny sisa. Ny sangisangy madinika entina ampitahorana moa mandeha ihany. Ohatra hoe. Ohatra hoe mihinan'olona hono nareo ka raha sendra azony surtout hoe tafiditra ao amin'ny tranony dia aza manantena ny ho tafavoaka velona intsony. Mahatsiravina. Fa teo aloha dia nitohy foana ny dia e. Tonga hatrany amin'ny fasanareo mihitsy ary izay. Fasanay? Tany vao nijanona. Nitsofoka tao amin'ny toerana lehibe misy ny fasanareo izay e. Fa inona no nataonareo tao? Zareo moa no sady nisotro labiera e. Dia hoe ao ny hanaovana ny défi voalohany izany. Voalohany? Nasain-dry zareo nihodina intelo teo amin'ny fahasamamanareo ahako e. Avy eo nasainy niantso ny anarany. E, intelo ihany koa izany mazava ho azy. Rehefa nanao an'izay manko hono dia misy rano mivoaka avy eo amin'ny fahasaneninareo ary misy feony io rano io. Izany hoe miteny. Miteny amin'ny alalan'io rano mivoaka io izany nenareo e. N'importe quoi. Eny e, na za koa aza anie mba gaga e. Saingy tsy maintsy natao moa. Dia tena nataonao? Ka tsy nana-tsafidy ary Lina. Dia nanao ahoana? Nivoaka ny rano, ny tena no maty? Lina, tsy nanan-tsafidy aho koa. Zaza natahotra be sao hisy zavatra hanjo ahy noho izany zavatra nataoko izany. Nitebiteboka iny no hitan-dry zalahy dia nataon-dry zareo fihomezana. Faly ery ry zareo tamin'izany e. Tena adala mihitsy. Fa rehefa vita izay dia ndao aho hody sady nomeko an'i Mahery ny tanako hoe hifandray tanana izay satria vitako ilay défi. Kanjo hay mbola nisy défi iray hafa fa tsy izay ihany. Ary ilay teo hozy izy ny fanombohana sy fanalana azy fotsiny fa ilay manaraka iny tena zavatra. Fa inona ilay izy? Niala teo izay e. Dia nankany amin'ilay toerana misy ny ranomainty. Rehefa tonga teny dia nomeny Mahery ihany ny bracelet teny an-tanany. Ny bracelet misy anarana io e. Ny dada moa nanome azy an'ilay bracelet araka ny nambarany. Ilay bracelet tapaka iny? Eh. Dia izao akia ilay défi a. Alatsany ao amin'ny ranomainty ny bracelet ka vonjeko alaina haingana. Tsy mahazo miverina aho raha tsy azoko ilay bracelet. Tsy tokony ho very mantsy satria souvenir nomen'i dadany azy hono. Noho izany dia mila kinga sy miketrika aho. Inona tsara? Izany e. Tena izany mihitsy ve? Eny hoa. Tena adalo nareo. Zava-doza ange izany sanginareo izany e. Henoy aloha aho e. Natahotra ika dia niteny azy roalahy hoe sao mba azo ovaina zavatra hafa. Saingy tsy nanaiky moa zareo e. Dia tsy maintsy natao. Nanao top setra dia nalatsaka mahery ny bracelet ary nitsoraka namonjy an'ilay izy avy hatrany aho. Azoko ilay izy saingy toa misy hery misintona azy izany tao amin'ilay rano e. Niezaka nanakatra hamerina azy an'ilay bracelet. Mahery koa niezaka nanakatra ny tanako ihany. Saingy ilay bracelet ihany no nalainy fa tsy namonjy ahy izy na dia niantso vonjy aza aho. Ny ahy izy telo lahy ry noheveriny fa manany ihany koa angamba. Dia izay no nahatapaka ilay bracelet iny e. Voasaringotra ilay izy. Dia ny tapany iny nanaraka iny akia. Nilentika mantsy. Maninona tsara? Lina, mahainao ve ianao e? Okay. Marary be ny lohako. Tendry. Eh, tsy maninona ianao? Tsy maninona ahoana e? Fa tsy tokony haninona tamin'ny zavatra notantarainao teo. Lina. Izany hoe ianao izany no maty fa mahery ilay nanjavona. Niafina izy sao dia tratran'ny polisy tamin'ny famonoana anao. Eny ry Lina. Dia, dia, dia tsy velona intsony kay izany ianao fa naverin'ny rano tao anaty ala e! Ohatran'ilay colis an'i Manoa. Matotoa izany no niresaka tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao. Matotoa no, no nitiaviko. Lina, mifona aho. Fa nahoana kosa e? Nahoana? Ah, aza mikasika ahy ianao dia aza manatona ahy akory. Eh, tena tsy nandainga Mahery. Tena tsy nahita anao izy teo fa nolazainy fa niteny irery aho. Tsy nandainga koa Manoa nilaza fa tsy nahita anao izy tao an-trano tamin'ilay indray alina iny. Hay tena izaho dia izaho irery ihany izany no nahita anao. Mifona moa ry Lena. Mifona. Eh, tsy hitako izay ambara e. Tsy hitako koa izay atao. Indrisy. Fa inona loatra ary no ratsy mianjady amiko amin'izao e? Izaho irery no taranaka tsy manana hery miafina. Vao nanomboka nitia ahy dia fitiavana impossible satria matotoa ilay nitiaviko. May ny tranoko sy tanànako. Indrisy. Manomboka mirehitra tokoa ny tranonao tazana avy ety e. Lina, aleo miala eto haingana sao dia... Avelao aho fa aza mikasika ahy ianao. Lina! Fa andeha ho aiza ianao e? Lina! Aza manaraka ahy akory ianao e. Lina hoa! Tsy te hahita anao intsony aho Tendry. Lina! Lina hoa! Fa ho aiza ianao e? Avelao aho aho. Dia inona izao ny ataoko? Ity boky misy ny sarin'ny fianakaviako ity izany sisa no mba fananako. Andrisy. Rano. Andeha ho any amin'ny rano aho e. Rano mainty. Teto no nitranga ny tantara. Teto no niantombohany. Tato tendry no maty. Tsy maty izany tendry rangahy. Tokony hoe manana pouvoir matanjaka be dia dia tsy mitomany ohatr'izao sady tsy matahotra n'inon'inona. Tokony hoe tsy maty izany tendry. Tokony hoe tsy may izany ny ala. Tokony hoe tsy nisy daholo ireny rehetra rehetra ireny. Nahoana e? Tokony tsy maty izany tendry hoa dia tsy nisy izao rehetra izao. Tsy maty izany tendry. Tsy nisy daholo ireny rehetra ireny. Tsy nisy hoa. Manepitra koa izany setroka izany ka. Andeha hitsofoka ao anaty rano mainty aho rangahy. Izay. Andriakaka, mangatsiaka be ilay rano. Sady... Ay! Lentika avy hatrany aho. Mba ahoana re ny ao amin'ny faran'io rano io e? Mba tiako ho fantatra. Mba tiako ho fantatra hoe inona no miandry ao. Ho faty koa aho ve izany? Sempotra izany. Maty aho. Fa aiza izany? Angaha tsy maty moa? Za aty anaty ala mainty aho zao naverin'ny rano aty. Ah, aty akaikin'ny fasana aho zao fa re ny vavahadin'ny fasana. Ndry akaiky aho, fa inona ny ataoko aty? Ary angaha moa tsy may indray ny ala? Aiza ilay boky mirakitra ny sarin'ny fianakaviako tety an-tanako? Tsy ety amiko intsony. Fa ahoana koa ary izany e? Ary ohatran'ny misy olona tany anie izany any ambadika any izany e. Aleo miafina ao ambadika any midingana ka. Oay! Isetra dia mahery, miady ary tendry. Ndry akaiky eo, angaha tsy maty tendry? Azoko. Tena midobodoboka be izany ny foko. Haingana letsy ry tendry ah! Défi iray sisa dia afaka elah! Défi? Défi? Ah, izay vao azoko. Tena niverina ny fotoana. Alin'ilay nahafatesan'i Tendry izao. Saingy mbola tsy maty izy. Izany hoe, ie, manana chance hanakana azy tsy ho faty aho. Oay, vao may midobodoboka be ny foko marina. Tsy hanaiky aho rangahy a! Tsy maintsy ataoko izay hanakanana ny Tendry tsy ho any amin'ilay rano. Sady eny amin'ny farany aoriana iny izy fa aleo enjehina. Tendry a! Tendry! Fa iza ianao? Tendry a! Aza mankany amin'ilay rano ianao. Eh, aza manao an'ilay défi faharoa. Miangavy aho. Aza mankany ianao. Aza mankany moa e! Fa... Fa inona l'ty mahataraika an'lah aty aoriana aty e? Fa... Oay! Fa izy io! Fa misy inona l'ty e? Tô... Mivandravandra be daholo izy telo lahy nahita ahy, sady taitra be. Tsy avelany hanao an'ilay défi faharoa l'ty. Maninona hono? Tsy Fa tsy le sipa mipetraka ery amin'le trano mitokana ery ve io e? Ikala mpamosavy ve? Tsy mpamosavy izany ary Mahery a! Fa taiza koa no nahafantaranao ny anarako? Tena loza ity. Fa amin'ny firy koa nefa izao no mivoaka sahady ny mpamosavy e? An? Amin'ny firy izao? Mangina koa ianao ry Setra an! Efa hoe tsy mpamosavy izany aho an! Tendry a! Aza manaraka an'ireo moa ianao e! Tena miangavy aho. Raisiny ny tanako marina. Za koa moa dia manaiky fotsiny. Ohatran'ny hoe mahafinaritra ahy izany ity tovovavy ity. Andao le tsy handeha fa tsy normal ity ah! Ndao! Tendry a! Tena lasa izy mba. Tendry a! Aza mandeha hoa! Dia ilozako mitomany eto. Dia sanatria ve ka ho faty ihany Tendry kanefa efa mba manana deuxième chance hamonjeko azy. Kosa e, tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy. Tendry, fa toa niverina ianao? Ie, niverina aho akia. Fa naninona? Resy lahatra tamin'ny tenao ahako e. Izany ve? Ie. Iza no anaranao? Lina. Lina ny anarako. Hay, faly mahafantatra an'i Lina izany. Za kosa efa fantatrao. Tendry. Tendry Rabarison. Tendry. Faly be aho. Misaotra fa niverina ihany ianao. Fino mafy be aho marina. Ohatran'ny hoe misy zavatra hafahafa tsapako izany ao anaty. Ary inona ity ataonao? Azafady, nisy an'ity ravinkazo ity tamin'ny volonao. Hay ve e! Misaotra. Tsy haiko hoe ahoana no nahatonga an'iny teo. Tsisy fisaorana akia. Tia ny natiora ianao. Izay ny antony. Ianao koa dia mahita lazaina a! Lina, mahafinaritra be ianao rehefa mitsiky. Aiza koa e! Ohatran'ny hoe tsy vaovao amiko izany ianao. Ianao koa tsy vaovao amiko. Ohatran'ny hoe efa nitia anao izany aho. Za koa. Ry, ary toa nilatsaka ny ranomasonao. Ka mbola tia ahy ihany ianao ko. Sady velona soamatsara. Hmm? Mikasiko? Tsy ho azonao mihitsy izany saingy tsy maninona e. Ny zava-dehibe dia tsy nanao an'ilay défi ianao. Izay ihany. Eny e. Tsy maninona izany na tsy azoko aza. Mitady vavy izany orana izany sady mandrivotra be ko. Hay tokoa moa nandeha tamin'ny vaovao fa hisy rivo-doza. Ie, ndao haingana hiala eto ary e. Dia ho aiza tsika sy Ndreka? Hum? Ho any amiko ko. Sa tsy... Ndao e. Tsy te hiverina any amin'ny toby intsony koa ny tena marina. Dia ahoana? Tsy maninona izany e. Ndao. Eny ary ko. Ary ry Setra sy ny tariny teo nankaiza? Nandeha any amin'ilay trano iray izay zareo e. Andeha hisotro toaka any hono fa tsy te hiverina any amin'ny toby koa. Dia tsy maninona ve ry zareo hoe tsy nanaiky nanao an'ilay défi ianao? Ka niteny tamin'ny zareo ry Lina hoe tsy hiverina any amin'ny toby intsony e. Sady tsy hanelingelina an'zareo intsony koa. Dia nanaiky zareo. Za koa aza mba gaga ihany e. Hay ve e. Ndao ary tsika andeha. Lino, ato ve ndry e? Mano, bonjour ndry. Bonjour, ça va? Ie, ndry no manao ahoana? Salama ka. Ahoana ity lalana tapaka ity? Ny ndry koa ve ny jiro tapaka? Za nefa akia lôbaty. Oh, ie, tapaka daholo ny jiroko. Nga moa dadanareo tsy manana panneau? Le radio ihany akia no mi-charge amin'iny dia jiro dia izay ah. Hum, mampalahelo koa ndry izany. Sady izy ity tsy hay hoe rahoviana no tapitra moa ny jiro koa tsy hay hoe rahoviana vao hiverina. Malala, manaova mafana tsara fa mandrivotra be izany andro izany e. Hay, hay ve ato Mano e. Bonjour ndry. Bonjour Tendry. Mifankatia be an. Ndry koa akia dia mahita lazaina tsy. Hita ao an. Ohatran'ny setra ihany ange io e. Hita ao ako. Ie, marina e. Andeha hody aloha za reto fa avy be izany orana izany an. Haingana ary mody fa lena eo e. Sao dia harary eo. Soa fa akaiky ny trano. Ok, mazotoa nareo roa. Merci dia ndry koa an. Mazotoa manoa. Fa mba tena grave koa ity cyclone ity ko. Dia ahoana izao raha ndry irery no tato ka? Tsy nahatahotra irery tato ve ndry? Misy hampatahotra ve tsy matoatoa ny tendry sy ny fahafatesan'ny setra ary ny ala sy ny tanàna may? Eo, variana be ny malalako a. Fa ahoana moa? Tsy mahatahotra an'ity cyclone mahery be ity ve hoa ndry ka? Hmm? Mbola pire noho io ny efa hitako ry tendry a! Fa ny tena tsy mampatahotra ahy? Inona ka? Ny fisianao. Zany ve? Ieko. Eh, tsy ary fihiniko ianao e. Dia bekoroka mamy be koa. Izao vao fantatro ny hery miafina ananako. Mamerina fotoana saingy amin'ny fotoana tena ilako azy ihany. Dia amin'ny fotoana tena zava-dehibe koa. Ah, soa ihany. Gastitan Taragas. Ala maina. Tantara nosoratan'i RAC na Arimalala Claudia. Hovelomin'i Domona Fitiavana, Tendry Manakasina. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ADN, Ny Aina Razafy, Aloka Tefison ary Sedra Miaridia. Nandray feo, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Ala mainty.